Dia faly atrany miarabantsika any antokantrano manaraka tsitabaka ny TV Plus Madagasikara tanatin'ny fandarana manokana isika amin'izao alin'ny talata 24 novambra 2024 izao. Ataontsika hoe aloha hevitra anisan'ny tena mahaliana antsika no resantsika androany satria mahakasika ny tetika tanamasoandro moa izay nafindra toerana zany any amin'ny faritra Itasiny, ka miaraka amintsika amin'ity androany ity ny ben'ny tanàna ny Imeritsiatosika Andriambolanarivo Pasoa. Miarabanao tompoko. Ia, dia miarabanao namananjaka, miaraba ny vahoaka rehetra manaraka ny émission spéciale TV Plus Madagasikara ary singanina manokana ihany koa ny fiarabana ny mponina rehetra Imeritsiatosika mampiny tanàna ny tena ao an-toerana. Miaraba tompoko. Ia, alohan'ny atombontsika azy aby zany hoe tafiditra anatin'ilay circonscriptionnao tanteraka zany moa zany ty famaritana ny tanamasandro ity. Ia, tafiditra soma tsara ao anatin'ny komina Imeritsiatosika moa ilay famindrana ny tetikasan'ny filoham-pirenena, dia tsy ninona zany fa ny nouvelle ville tanamasoandro a izay saika natao tetreha Ambotsimandraka moa, dia hitantsika fa nisy ny olana kely a dia iny nifindra any Imeritsiatosika iny. Amin'ny ankapobeny a, ahoana ny fahitanao azy enao amin'ny maolom-boafidy a sy ny fahitan'ny vahoaka anao izay ataontsika hoe mitondra ny feon'ny vahoaka ihany ianao satria ianao fidinin'ny vahoaka. Ahoana ny fahitanareo a avy any Imeritsiatosika izay tetikasa izay? Raha ny namindrana ny tetikasa tanamasoandro manokana any amin'ny commune Imeritsiatosika dia ataoko angambany hoe raha ny hevitro amin'ny fomba fahitako anazy a dia azoko lazaina hoe tsara, ary isaorana betsaka, isaorana be dia be ny filoham-pirenena nanam-pahendrena tsy de ampisoromoromo tao amin'ny faritra Ambotrimanjaka dia mazava ho azy a namindra an'izany tetikasa zany a any amin'ny commune Imeritsiatosika izay ao anatin'ny faripiadidiany teny. Dia ny fanamariana ao anatin'izay hoe ny findrana Imeritsiatosika angamba ny tetikasa tanamasoandro a dia ny fankasitrahana ny ray aman-drenintsika eto amin'ny firenena satria fampandrosoana zany, ary amiko manokana zavatra tsara ihany koa. Manodidina ny tetikasa tanamasoandro angamba no asiana resaka ao anatin'ity projet présidentiel ity a, araka ny hitantsika eo amin'ny sary angambany satria misy sary fintina afaka manazava tsotsotra hoe iza avy no faritra voankasika ao anatin'izany commune Imeritsiatosika zany a. Dia hitantsika eo angambany a fa misy fokontany Ambotratenaina, misy ny fokontany Ambotsaratelo, misy ny fokontany Akazondandy, misy ny fokontany Fiantsonana, ary misy ny fokontany a Moraranonoro. Izany hoe raha bangona amin'ny hitantsika amin'io sary io a dia ireo fokontany ireo a no voankasika, tsy hoe akory ireo fokontany rehetra ireo fa amin'ny hoe fokontany limitrofy anazy a dia ireo zany no tafiditra. Raha manodidina ny hoe hevitra araka ilay teny ampiandohana hoe ny fomba fahitany ny tenako anazy a dia hoy aho hoe amiko loatra tsy dia misy loatra ny olana ny famindranana satria malalaka dia malalaka ny tanympanjakana, satria misy tanympanjakana izay titre tamin'ny eaux et forêts tamin'izany fotoana ary amin'izao ntsika miteny izao a ao anatiny. Fa kosany a ny zavatra asiana resaka kely ngamba sy fanazavana satria adidiko sy andraikitro ny manazava ny vahoaka ny be sy ny maro a manodidina ny resaka hoe expropriation. Iarahantsika malala aloha fa zohan'ny fanjakana tanteraka ny manao ny antsoina hoe expropriation pour l'utilité publique, zany hoe raha misy toerana na faritra izay noho ny tompontsoan'ny daholo be a dia zohan'ny fanjakana ny manao ny expropriation anatoerana propriété privée na fanjakana, eo ny ministera, misy koa ny vondrom-bahoaka tsindraharam-pahefana na ny collectivité décentralisée ho ny filazantsika anazy. Fa mandalo kosa antanatohatra izay fanaovana expropriation izay. Raha ity tetikasa tanamasoandro ity ny jerena namananjaka mazava ho azy
malalaka ary ngeza ny tanimpanjakana fa kosa ny manodidina ilay toerana dia misy tsy azo hitovirana ny fanaovana ny expropriation. Eto ny tena dia somary sarotra ihany ny toerana misy ahy ny antony. Manana adidy mavesatra amin'ny mahasolo tenam-panjakana ny tena olom-boafidy, izany hoe ny andraikitra adidy izay apetraka amin'ny mahafanjakana, ary manana adidy goavana sy mavesatra ihany koa ny tena amin'ny olom-bahoaka ny tena, satria voaingana teo ny tena no nametrahan'ny vahoaka fitokisana tamin'ny 100 mavesatra, tsy mora ny miloloha sy milanja an'izany zavatra izany. Ka izany indrindra no antony hitondrana an'izao fanazavan-kevitra izao a, mba tsy hinanany mpanara-baovao na ny olom-pirenena isatsokajany, satria azo lazaina hoe mitodika eo mietsetosika angamba ny sehatra eto Madagasikara amin'ity resaka tetika asa tana masoandro ity, ka mba tsy hahatonga an'izay fihinanana mombolon' izay voalohany indrindra, ary ny faharoa ihany koa mba tsy hahatonga ny mpanao politika ilalao politika an'ity tetika asa ity, satria raha vao tratra ny politika politisianina izy ity dia mety hisy fiatraikany ratsy a izay zavatra izay. Ka inona no tiako atongavana hoe misy ny adidy izay hiantsoroana amin'ny mahafanjakana, ary misy koa ny adidy hiantsoroana amin'ny solotenam-bahoaka ny tena, satria voafidim-bahoaka amin'ny manam-pahefana eny fotany. Dia izao hoy ateo hoe tsy azo hidovirana ny resaka expropriation, satria na eo ary ilay tanim-panjakana malalaka dia tsy maintsy mitaky ny antsoina hoe sécurisation foncière ny manatanteraka an'io tetika asa io. Ary amafisiko hatrany hoe mankasitraka ary misaotra ny filoham-pirenena nametraka an'izany tetika asa izany a, ao imeritsy atosika fa kosany ny tenenako hoe fakosany dia ity. Ny vahoaka tsy mahafantatra amin'ny ankapobeany ny antanatohatra amin'izany resaka prosedura na antanatohatra amin'izany resaka hoe expropriation zany na ny fangalana ny tanin'olontsotra zany. Ka izay indrindra no antony hitondrako fanazavana fofoy araka ny fanasana nataonareo teto anivon'ny émission spéciale. Efa nisy ihany ny ezaka natao tamin'ny zoma lasa teo a ny antsonan'ireo olona voankasika ao anatin'ny resaka expropriation, fa mety misy kosa no tsy naharaka teny fotony a dia raisina ho adidy sy andraikitra ny mitondra fanazavana anio. Ka ny zavatra misy a, ny zavatra miseho a amintsika amin'ny teny izao a dia araka ny teneniko teo hoe tsy azo hitovirana hoe ateo ilay resaka expropriation, fa kosa ao anatin'io faritra io hitantsika angamba ilay izy tamin'ny sary teo a dia misy toeram-ponenana vitsivitsy, misy satria izay mahita ny fotana, misy fasandrazan'olona vitsivitsy ao anatin'ilay delimitation izay namoahany teo anivon'ny faritra Itasia arete izay resaka delimitation administrativa izay. Misy ihany koa toerana vitsivitsy a tanimbary. Ireo toerana izay eritreretina anaovana expropriation ireo a, mazava ho azy ny satatany misy eto amintsika, nisy fotoana efa nivahiny teto ihany ny tenako dia nanazava momba ny satatany fa tsy dia iverina loatra amin'izay, fa fitiniko ilay izy hoe misy ny tany izay ataontsika hoe kadastra izay projet présidentiel tamin'ny fotoanandro ny efa elabe, misy ny tany atao hoe titre borné izay mahazatra antsika ankehitriny, ary misy ny tany a izay vita karatany teo anivon'ny guichet foncier izay ny commune no miantsoroka azy. Ireo aloha zany raha ny ao anatin'ny cadre légal ndresahana na ao anatin'ny hoe lafiny ara-dalàna,
ary misy koa nefa ny tany izay vao profo fa hoe rakoto ny tompony io fa noho ny atanatohatra izay sarotra teto amin'ny firenena dia misy olona mety tsy navita titra izy tsy vita kadasitra tamin'izany fotoana mety tsy vita karatany ihany koa fa vao profo ny fiarahamonina noho ny fanajariana misy a hoe andrakoto a itoerana io ka ao anatin'izay indrindra no mila fahamailona kely tsika satria azo atao no mivalapatra ny antsontsika hoe lafi ny ara-dalàna hoe rehefa tsy tafiditra ao anatin'ireo kadra legal ireo a ilay toerana dia mazava ho azy zany ny fiantsoana azy hoe terrain domanial kanefany a misy kadra anankiray zany na angle anankiray na fomba vijery anankiray a tokony hijerena an'le izy amin'ny aratrariny hoe araka ny teneniko teo voaporofo hoe rarakoto ny tompon'ilay tany mety tsy navita n'ilay lafi ny ara-dalàna izy fa manana porofo izy amin'ny aratrariny fa anazy a ilay tany ka mazava ho azy rehefa manao expropriation a dia misy ny didy aman-dalàna mirakitra an'izay ny tena angamba tsy de hoe juriste loatra de hoe mahafeny juridika mahakasika ny tany fa kosa ny vetivety kevitra kely tsotsotra na ny notion manodidina an'izay amma hoe mpitantana anao dia miezaka ianao mitadiny fomba hamantarana an'ilay izy mba hahafahanao mampianatra ny vahoaka ka ao anatin'ireo sehatr'ireo a tsy maintsy raha ny lalàna ny expropriation ny olona manana n'ilay fenitra ara-dalàna zany a de ho aindamin'izy e ny anazy manaraka n'ilay lalàna ny resaka expropriation fa ho an'ireo olona kosa zay tsy tafiditra ao anatin'izay a eo no mba hijoroko sy soloko teno an'ireo vahoaka ireo satria azo atao hoe sobakaka ambonindrina ihany izy ireo a mety ho tratra ny fitaintainana andro manalina ary mety ny anteherany ny fiainany manokana io toeram-ponenana na toeram-pambolenana ifasandrazana io ka raha boriborina ny hevitra ao anatin'izay na mananjaka sy ho an'ny vahoaka rehetra manaraka antsika amin'izao takariva izao a dia tsotra be mampirisika ny tenako hoe atomboka ny fototrafitrasana ny tetika asan'ny filoham-pirenena ary tsy ho vato manoariana tsy ho volo manoarandrana an'izay tetika asa izay fa tena mampirisika ny ametrahana anazy eo ametsetosika satria malalaka dia malalaka ny tanympanjakana hitantsika ao amin'ny tsy mampiomby fa ny asiako kosa fanamariana kely a raha azo atao ny mametraka révision na manao remise en question na mamerina ny famolavolana an'ilay délimitation administrative an'la toerana dia izay zany mba hitsoroko tena sy soloko tena an'ireo vahoaka satria araka ny tena moa voafidim-bahoaka ny fotony dia tsy misy azo ny olona hitarainana satria ny tena ny voafidy voalohany eny a dia ny tena koa moa entin'ny fahatsorana tsy misalasala ny olona manantona hoe monsieur le maire ahoana momba an'izao ahoana mahakasika anay misy fasandrazana ety tsy hoe fititehiaro ny fanjakana angamba ny raha iteny an'itya hoe ny eo anivo ny ministera ny aménagement na ny fanajariana ny tany izay ny vice ministra manokana no misahana ny tetikasa ny filoham-pirenena projet-n'ny implantation an'la nouvelle ville ary tsy hoe ihany koa fititehitera hitoraka voninkazo ny eo anivo ny présidence fa azoko lazaina hoe mahalala ny ataonydrareo satria nandritra n'izay fotoana maro zay natao anatin'ireny confinement ireny ary a misy ny fidinana na descente ataondrareo a dia mampafantatra anay manam-pahefana hifotonydrareo fa ny asiako resaka sy asiako teny angamba ary amafisiko androany a ao anatin'io délimitation izay navoaka antsika io a raha azo atao no mirévise an'io apetrakitsika ilay tanympanjakana anatotosana an'le izy fa mba tsy hiterahan'ny olana hafa sy olalovan'ny mpanao politika hafa dia manasa indray aho ny mpikirakira sy ny teknisiana eo anivon'izany tetikasa ny filoham-pirenena izany a
anao révision angamba an'ilay délimitation a dia hojerena hoe ahoanany mba tsy hidirany resaka tanimbary a tsy hidirany resaka fasandrazana ary indrindraindrindra ireo toeram-ponenana vitsivitsy a ary ny tena tokony atao a ahoana no anantonana ny vahoaka mba azo hontsika tsara ny tsodrano satria ny tsodrano ny zava-mahery a ny tsodrano fitombona ya zay ny ataotika hoe sosikevitra nomenao zany a sady amaha olomba fidy anao any metsetosika ny amin'ny hitondrana ny famaritana sy ny hoe ahoana hitondrana n'ilay expropriation ny tiako ambarakeliny amin'ny hoe tsy afenina fa ny ankamaroan'ny mponina any amin'ireo faritra io a aty Antananarivo ahoana no rehefa nyona zany ianao dia mponina tany toerany nyona taminao ahoana ny ataontsika hoe fanatonana na hoe sosikevitra fanentana nataonao mikasika an'ireo zay olona manana tany any aty Antananarivo sao de variana amin'ilay mponinao fotsiny ao tambary ny trantsony karaha ahoana ny tokony ataony amin'izay mandidina an'izay resaka zay adiniko kely de nitondra fanazavana hoe raha variana amin'izay resaka miaoao sy miodoody zay fotsiny tsika de ny fotoana nefa mandeha azoko lazaina hoe misy ny zavatra mbola azo atao amin'izao fotoana zao satria ao anatin'ilay enquête incommodo commodo a dia misy ny cahier de doléance napetraka eny anivon'ny commune napetraka eo anivon'ny distrika napetraka eo anivon'ny circonscription domaniale na ao amin'ny domaine arivomamo ary misy koa ny cahier de doléance napetraka eo anivon'ny faritra mety ny fampafantarana an'izay ngamba ny ataoko hoe maivana teo an'ireo mpisehatra eo anivon'ny tetika aza tany masoandro a ka raisiko adidy androany ny mampafantatra ny be sy ny maro a fa efa nysokatra tamin'ny herinandro lasa iny a zay cahier de doléance zay ho an'ny emeritsitosika manokana dia tamin'ny herinandro lasa teo na ny lakamisy no voaray a ny cahier de doléance misy ny côté parafe ny onivon'ny distrika inona moa no mahazava-dehibe anyo cahier de doléance io izay mahatonga anahy mivahiny eto aminareo a ny antony a mba tsy ho lalovin'ny mpanao politika ny vahoaka eny fotiny a dia aleo ny fampianarana tahaka izao no amafisina satria io cahier de doléance io a no anaovana ny fitarainana rehetra mahakasika ny tany raha manana toerana amin'io voankasika ny délimitation io ianao zany hoe raha tsy manavanana anao a ny mandeha mivantana eo anivon'ny faritra dia afaka mandeha eo anivon'ny distrika ianao raha tsy manavanana anao mandeha eo anivon'ny distrika dia afaka mandeha eo amin'ny domaine arivomamo ianao ary raha tsy manavanana anao no mandeha eo a dia afaka mandeha ao amin'ny commune mivantana ao imeritsetosika ianao a ao koa misy ny boribory tany a afaka natonona ihany koa ny fokontany arak'ilay eo amin'ny sary hitantsika ireo a dia samy nametrahana an'izy io dia fitarainana natao ao dia araka ny fanentanana zay nataoko tany atoerana hoe zava-dehibe loatra fa tsy vita ny ambava fotsiny tahaka ny fanao endrehetra eny hoe marary izahay na malahelo izahay fa zaho moa mezaka mampianatra ary manantona vahoaka foana hoe ti aloha zao ny zavatra misy satria efa vita ny délimitation natao ny fanjakana melohany tsy adefinitiva na hoe amaripototra tsara ny délimitation io a izao tsika dia mihetsika hoe ametraka ny doléance ao anatin'ilay kahie ka ny tany fotony azoko lazaina amin'ny ankapobeany hoe efa vita ihany fa ho antsika zanakapelezana izay monina ti amin'ny faritra Antananarivo a ivelan'ny meritsetosika mahita n'izao fanampimpanazavana izao a dia hitanytsika anantona ny fotony a ary itondra mombamomba n'ilay tany a dia anoratra ao fa ny aditsiko sy andraikitro hoe ateo satria mpanelanelana zao sady amin'ny vahoaka no amin'ny fanjakana ho amin'ny vahoaka manokana dia misy fomba fiteny manao hoe alao alan'olo tokana tsy izay alam-bahoaka izay mahatonga anahy mijoro satria misy an'ireo olona tsy mahalala ny ataony tsy mahafantatra ny tokony ataony dia mijoro a mba hosolon'izy ireo hijoro satria tsongofony olona tsongofony tena amin'ilay hoe tanimbary sy fasandrazana voankasika teo a dia izay no antony hijoroko mijoro kosa ihany ndray koa amin'nysolotenam-panjakana izay maniry ny atanterahany tetika asa fa kosany mila apetrakitsika tsara hoe inona ny fanazavana inona ny fanamafisana mba hahatonga ny olona tsy salasala manantona antsika.
Ya, amin. Angka pembeli ni perlu macam terang fakta nasi macam fanisian fanatuna non nul datani antuera na. Apa kau mami tetapkan we amne kapin fakta pun fakta noa ye noa mau panjakan laza we media cara hari nasi anak tatiran letih kias fan fau kau sama na wanita kita setiu cang semat cang kasih ulah na petak titam putu macam. Fumbab cer kuisti hari radiswa dia nitien kunwari fazazarin. Ary alao anany fatsona fa ny fomba fijeriko azy dia ity ny 70 isanjato ny mponina mieritseritosika ny fomba fahitako azy raha mihaino feo sy manao karazana analisy tsotsotra eny a dia hitako hoe mankato ary maniry mitovy hevitra amiko nipetrahan'ilay tanamasoandro ny 20 isanjato a dia eo eo ny 10 isanjato a dia azo lazaina hoe kategorika hoe somary tsy dia mahafaly loatra andrareo a la izy inona ny antony ny 70 isanjato aloha mazava ho azy a le zavatra hitany masony amin'ireny hainao manjery masamy hafa ireny hoe tsara tare la hitana masoandro a dia iza mantsy ho faly hoe ay faly izay satria fierté ho an'ny mieritseritosika ny fisiny ilay 20 isanjato indray a eo eo satria anatin'ny 20 isanjato io zany mety misy olona manana tany eo ihany izy fa mety mba hoe olona manakatao izy ary mety hoe mba manamaizy azy izy dia mahafotateraka izy hoe ay alao tsofinay rano zay taninay a mety misy généraux mety misy colonel mety misy magistrat mety misy fonctionnaire eo manana tany ao izy fa reny olona ireny amin'ma hoe ataontsika hoe intellectuel anazy a dia mety hoe ay tsy mampaninina fa tsofina rano ilay tany fa kosa alao mba tena ho tanteraka ilay resaka hoe indemnisation zay no exigeny reny olona ireny fa ho an'ireo 10 isanjato kosa dia mazava ho azy io no kitro ifaharany io ny tanindrazany zany hoe ireo tantsaha mpamokatra ary ao ny fasandrazany dia io zany lay amporisihako ny fitondram-panjakana ao anatiny tena ilaina fahendrena tanteraka ny mife andro 70 20 sy 10 isanjato ireo fa ataoko hoe na dia 10 isanjato ary zany hoe vitsy fa mety hanany sarotra raha toa ka tsy mahazo tsodrano somatsarytsika izay ny mampatonga anahy hoe sady miaino ny feo amin'ny maro anisa no be ny tanàna ny 20 sy ny 10 isanjato zany hoe be ny tanàna andreo sikaja rehetra reo ny tena dia miezaka manelanelana hoe inona ny fahendrena tokony hananana mba tsy arahandromoromo ary tsy arahany zavatra manahirana amin'ity tetikasantsika ity rehefa mieritreritra an'le hoe tanàna mandroso sy ny karazany a ny fahafantarana ho azy a natny manahoana ny mety ho statut zany a na hoe ataoko hoe rafitra ny mieritseritosika sy tanàna vaovao io a raha ny fahitanao sy ny ataotsika hoe sefa nisy fanantonana ve nataonao na fampiresahana raha ny resaka hoe statut sy ny rafitra fomba fahitako anazy dia ataoko angambany hoe ny paikady ohatr'izao no mety indrindra zany hoe mipetraka aloha ny fototrafitrasa dia zay vao mandeha ny rafitra zany hoe mipetraka ny infrastructure zay vao mipetraka ny resaka super structure inona ny tiako holazaina ao anatin'izay zavatra izay nisy fotoana nametrahana hoe commune ambony vohitra mieritseritosika saty zay statut kanefany a raha nametraka an'izany ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana na ny fototrafitrasa na resaka mame ohatra hoe ny resaka perception ngery mbola tsy mipetraka e amin'izany resaka hoe urbanisme zany nge mbola mila fototrafitrasa be dia be apetraka zany a dia zay vao tokony manaraka avy eo ny resaka rafitra ka momba an'izay a hoy a hoe ity zavatra ity ny azoko lazaina hoe mety satria rehefa mipetraka ilay infrastructure zany hoe fototrafitrasa dia mora avy eo no mametraka ny resaka hoe sokajy na statut araka ny lazainy namananjaka teo ya zany moa zany a amin'ny ankapobeny a amin'ny ankapobeny raha hita hoe mankatohan'ilay tetikasa ianao a nefa ianao aloha aty amin'ny resaka politika ny resako a tsy miankina ianao midika ve zany a ny ova fomba fijery a ny be ny tanàna parsona mieritseritosika amin'ny zavatra tahaka an'itony dia satria fototrafitrasa ndresahana fampandrosoana ndresahana amin'ny lafiny ara-politika hatreto ny tenako dia mbola mitazona amin'ny mahatanora mijoro
imiatsy atosika ny teny ary mbola tsy niova loko hoe makatsy amin'ny akavia na makatsy amin'ny akavanana ary azoko lazaina hoe mirehare ve zara miteny an'ity fa kanefa entiko ampanetry tena ihany tokony ho faly aza ny fitondram-panjakana hoe sady tsy avampanohatra no tsy mpanara-drenindrano fotsiny fandroany azao tsy ampy mifanazavan-kevitra mahakasika ny tontolo ny resaka fametrahana délimitation sy ny resaka enquête incommodo-commodo de raha mpanara-drenindrano fotsiny a de tsy maintsy nanao fierana tamin'nylehibe ny mety antoko politikako vo afaka nanao fanazavan-kevitra sala amin'izao ary raha ohatra indray avy amin'ny antokom-panohatra tsy maintsy ny era tamin'nylehibe ny antokoko ihany koa vo afaka hoe nanao fanazavan-kevitra fandroany angamba azoko lazainy hoe tsara toerana ny ma indépendant na alany a satria sady afaka manana fahaleovantena tsara aneo hevitra ny fomba fahitako amin'ny lafiny ara-teknika an'ilay resaka tany masoandro sady tsy politize le izy zany no tsy mifangaroaro zavatra afa ka ny antsiako an'izay fantaniana napetraky ny namananjaka zay ngamba de hoe amin'ny resaka lafiny ara-politika tsy fahotana velively ary tsy fahadisoana velively a ny tsy mitovy hevitra amin'ny lafiny ara-politika ny resaka ara-politika zany tsy voatery hitovy hevitra mandrakizay ny olona fa resaka fampandrosoana kosa ny fampandrosoana zany tsy tokony politizena na idirana resaka politika politisiana manatona tasatiny farany fandaranatsika manano telo minitra eo feany a sy atao tsika hoe afatra apetrakao amabe ny tanàna ao anao a ho an'ny mponina imbetsy atosika sy ireo mponina zay manana tany eo atoerana fa tsy mipetraka imbetsy atosika ny amezako anazy angamba de ny fanentanana ny vahoaka tsirairay a mba hotony atrany tsy mbola ny kely soroka fa nanao tanana miara-mandray tsika ary nanao tongotra miara-mamindra ary soroka miara-milanja tamin'ny zavatra rehetra niarahan'ny salah izy io dia tetikasa lavitrezaka ankehitriny a misy fampandrosoana izay hitamaso ezahntsika atao androany tsy sanatri ny vava iteny akory hoe aloalo itsika tsy mitadiny zavatra tsy hita lavitra be fa androanytsika no mandeha amin'ny lalana ratsy ohatra de misy andreny fanentanana fampandrosoana natao reny a de samy andray anjara ny tsirairay avy ao anatin'izay mahakasika kosa n'ilay resaka fanentanana momba ny resaka expropriation teo a dia fanentanana trano no ataoko fampianarana no nyzahako natao hatramin'izay ho an'ny olona rehetrarehetra indrindra voakasika ny tany masoandro mieritsy atosika fa tsy niditra resaka ara-politika vonina mandrakariva ny tenako a hitondra an'izay fanazavan'izay ary vonina trany ihany koa ijoro mba ho tandroko ary nyvozina an'ireo olona marefo a ary tsy mahafantatra ny lalana tokony alehany sy ny tokony asiny ny tongony ka ny amezako anazy angamba de tsotra hoe miangavy a ny mpikirakira ny teknisianna ny mpizaika rehetra ny acteur rehetrarehetra ao anatin'ny resaka tetika aza tanymasoandro a andro maromaro io ngamba sisa no isaina andro maromaro izy ateo a mety mihoatra ny folo andro mety roapolo andro eo mialatsiny moa tsy atao pelatanako ny atotanisa marina amin'izay resaka andro zay a fa andro maromaro io ngamba no isaina de atapitra lay ametrahana n'lay hoe fitaraina ao anatin'lay kahie de doléance ka ao arinan'io a de mitsangana ny commission administrativa manao ny évaluation ny CAE de ao anatin'io rafitra CAE io no angatahako hoe raha azo atao ary miangavy satria mijoro an'ireo vahoaka marefo a ny anaovana an'ireo mise en question an'ilay délimitation a de izay ny tena tsara indrindra ary izay ny tena azahoana tsotra any indrindra amin'ity tetikasa mahafinaritra ity ia ray minitra sisa mbola metraka fantanekena taorina ny fiverenantsika taorina ny ny fiboana ara-pahasalamana iny a manahoana ny ataontsika hoe fahasalamana ara-toekarena sy ara-tsosialy ao imeritsy atosika raha nresaka lafi ny ara-toekarena ho amieritsy atosika manokana ohatra ny kommuna rehetrarehetra teto madagasikara ihany a nandeha fotoantsarotra tao anatin'ny confinement zany hoe teo ny lafi ny ara-pitantanana ara-toekarena sy ny sisa fa kosany tsy mitsangamenatra angamba kehitriny noho ny fitahian'andriamanitra ary isaorina be dehibe andriamanitra
ny amin'izay zavatra satria azo lazaina amin'ny ankapobeny hoe miverina amin'ny andavanandro ny fiainam-ponina ary misy fampandrosoana izay natomboka aho azo lazaina hoe misongadana ny zavatra natao angamba tsy andeha hitokateny eto fa ny vahoaka mahita ny tiako lazaina hoe na dia teo aza ifasahiranana izay dia tsapany rehetra fa nisy hatrany ny ezaka tsara izay natao ka amin'izay lafin'izay mety hoe tena nisy fiatraika an'ilay izy fa hoe ateo hoe no fitahian'Andriamanitra dia mandeha araka ny tokony izy hatreto a ny fiainam-pony. Ia isaorana be dabe anao tamin'izay fanazavana izay andre matoby an-tanàna izay fatsevinantsika ny tokantranomo fa vahiny ny fandarana manokana tamin'ity andro ny alin'ny talata ity ny ben-tanànana ny imeritsiatosika andriambolanarivo parso izay isaorana be dabe anao tompoko nanaiky ny vahiny teto amin'ny TV Plus Madagasikara tamin'ity alina ity. Ie, dia misaotra anao namananjaka dia misaotra ny vahoaka rehetra nanaraka antsika ihany koa dia misaotra indrindraindrindra ny vahoaka ny mieritseritosika mandra-pitafa indray samy tenin'Andriamanitra antsika mianakavy. Isaorana koa ianao, isaorana ihany koa isika ny tokantrano nanaraka ny fandarana hatramin'ny farany amin'izao andanina izao mamia fotoana ho antsika ho an'ny manaraka revelo maro tompoko.